Dia faly indray miarahaba antsika rehetra amin'izao takariva izao. Fifaliana tokoa ny tena hihaonana amin'ity takariva ity. Fifaliana satria be dia be ireo zavatra niseho teo amin'ny fiainantsika nandritry ny henemana izay. Be dia be ny loza nitranga tetsy sy teroa. Ary na isika aza matory amin'ny alina dia azo antoka mihitsy fa manodidina ny tranontsika ny areti-mandringana. Mitapify eo tokonam-baravarantsika ny fahafatesana. Fa voaro amin'izany isika mianakavy ary dia mbola voatahiry velon'aina soamatsara izao. Ka dia fifaliana mihitsy no iarahabana antsika, no hasoavin'Andriamanitra, satria mantsy azontsika antoka mihitsy fa tsy misy afa-tsy ny fahasoavany, ny fahasoavany ary ny fahasoavany irery ihany no naha toy izao antsika mianakavy. Tsy misy mihitsy afaka sahy hiteny fa tsara na mety kokoa na masina noho ny itsy kokoa. Dia velon'aina androany, tsisy afaka hiteny izany. Mitovy isika, tsy misy marina na iray azon'ny Soratra Masina. Fa noho ny fahasoavan'Andriamanitra amiko sy aminao izay mihaino ankehitriny sy mijery ankehitriny no naha toy izao antsika. Ka dia izay no hiantorahana sy handefasana ny fifaliana amin'ny fiarahabana antsika amin'ity takariva ity. Hiaraka indray isika amina gropy anankiray amin'ity takariva ity. Gropy tanora dia tanora tokoa. Tena mahafaly mihitsy ny mahita fa Andriamanitra dia tsy manavakavaka rehefa manasa ny olona hidera Azy. Tsy navakavahany mihitsy na iza na iza fa asainy am-pitiavana. Ary izay zavatra izay no tena maha-fitiavana an'Andriamanitra. Tsy mijery mihitsy Andriamanitra na inona na inona fijerin'ny hafa sy ny manodidina ny olona anankiray fa Aminy dia tiany io olona io ary tsy miova ny fitiavany azy io. Koa asainy am-pitiavana ny olona rehetra hidera azy. Izao mihitsy no lazainy ao amin'ny Salamo faha 148, ny andininy faha 11, faha 12, faha 13 dia manao izy amin'ny anaran'i Jesosy, Ny mpanjaka amin'ny tany sy ny vahoaka rehetra, ny mpanapaka sy ny mpitsara rehetra amin'ny tany, na ny zatovolahy, na ny zatovovavy, na ny antitra, na ny tanora, samy midera ny anaran'i Jehovah avokoa, fa ny anarany ihany no misandratra ambonin'ny tany sy ny lanitra ny voninahiny. Asain'i Jehovah hidera azy avokoa, ary voatonona manokana ny tanora. Ny tanora amin'izao fiainana izao. Manasa anao tanora mihitsy hanolo-tena ho amin'izany fiderana izany. Ary manasa anao tanora hirotsaka hiara-hiasa amin'Andriamanitra amin'ny talenta izay nomeny anao. Koa amin'ity androany ity dia otran'ny mahafaly mihitsy milaza amintsika amin'ny tanora ilay tenin'ny apostoly Paoly ho an'i Timoty ao amin'ny Timoty voalohany toko faha 14 ka ny andininy voalohany hoe, Aoka tsy hisy olona hanao tsinontsinona anao. Timoty voalohany toko faha 4 andininy faha 12 azafady. Aoka tsy hisy olona hanao tsinontsinona anao noho ny hatanoranao, fa aoka ho tonga fianarana ho an'ny mino ianao, amin'ny fiteny, amin'ny fitondran-tena, amin'ny fitiavana, amin'ny finoana, amin'ny fahadiovana. Amin'ny momba anao rehetra e! Dia aoka ho tonga fianarana ho an'ny mino ianao. Ka dia mahafinaritra mihitsy ny mahita tanora mirotsaka an-tsehatra. Midera an'Andriamanitra eo anivon'ny fiarahamonina. Miara-miasa amin'Andriamanitra, mitory ny fahasoavany amin'ny olona amin'ny alalan'ny talenta izay misy azy. Amin'ity androany ity ary dia mahafaly ny manolotra anareo groupe tanora dia tanora hiaraka amintsika hidera an'Andriamanitra amin'izao fiarahana izao. Groupe faran'izay manome ny tsara indrindra aminy, manome ny talentany ho fiaraha-miasa amin'Andriamanitra ary mananana an'Andriamanitra mandrakariva. Revelations Voice, izany no anaran'ity groupe ity, ary avy ao amin'ny fiangonana Adventista Mitendry faha-7 ao Ambolokandrina no misy an'ireto tanora ireto. Miray feo, miray fo, miray loha, miara-manatanteraka ny asa ampanaovin'Andriamanitra azy tamin'ny talenta izay nomen'Andriamanitra azy. Izy ireo mihitsy no hanolotra ny hira izay tiany ho aseho sy hampitaina amintsika. Ary tsy vitan'ny hoe hira ihany fa hanana hafatra fohy koa omena antsika tsirairay avy izy, indrindra antsika tanora amin'ity takariva ity. Koa dia manasa anao ary mihainoa finaritra ary mandraisa ireo torohevitra samihafa izay tian'Andriamanitra ampitaina amin'ny alalan'ny hiran'ireto Revelation'ny Voice ireto amin'ity takariva ity. Ndao ary! Faly aho miarahaba antsika rehetra nahatratra izao fiandohan'ny sabata izao, izay Groupe Revelations Voice no miaraka amintsika amin'ity takariva ity. Hanolotra amboaran-kira maromaro aminareo izahay, izay entina hiderana an'Andriamanitra no entina koa hankaherezana antsika tsirairay avy amin'izao sabata izao. Mino izahay fa hitondra soa sy fitahiana ho antsika ireto hira izay hoentinay aminareo ireto. Ny hira voalohany ho ataonay dia mitondra ny lohateny hoe Masina indrindra. Ka dia minoa finaritra tompoko. Masina indrindra, Masina indrindra, Ka derainay, derainay o mandrakizay. Ny fonenanao ambony sy ny mponina any koa samy heniky ny hamasinanao. Zahay te hidera toy ireo anjely ka mba ampianaro zay fanaon'ireo. Masina indrindra, Masina indrindra. Ka derainay, derainay o mandrakizay. Ity hira manaraka ity indray dia mitondra lohateny hoe Ankino. Ankino amin'ny Tompo ny lalanao fa Izy no mahay ny zavatra rehetra. Saintsaino ary ny tononkira e! Ankino amin'ny Tompo ny lalanao, fa Izy mahay ny zava-drehetra. Na lavitra aza ny mbola haleha, tsy misy hakiviana, fa handroso hatrany tsy misy ahiahy. Satria tsy ho irery. Tsy ho irery. Fa ao ilay Tsitoha. Fa ao ilay Tsitoha. Fa ao ilay Tsitoha. Hitantana anao hatrany. Ankino amin'ny Tompo ny lalanao. Fa Izy mahay. Fa Izy mahay ny zava-drehetra. Na lavitra aza. Na lavitra aza. Ny mbola haleha. Ny mbola haleha. Tsy misy hakiviana. Tsy misy hakiviana. Fa handroso hatrany. Handroso hatrany tsy misy ahiahy. Satria tsy ho irery. Tsy ho irery. Fa ao ilay Tsitoha. Fa ao ilay Tsitoha. Fa ao ilay Tsitoha. Hitantana anao hatrany. Koa dia mitsangàna, handeha re mizora, ary ataovy ao an-tsaina ireo teny nomeny. Koa dia mitsangàna, handeha re mizora, ary ataovy ao an-tsaina ireo teny nomeny. Ny ankason'ny tany tsy manan-kery. Rehefa azonao ilay antoka tsara, n'oviana n'oviana, na aiza na aiza. fanantenana. Ho fanantenana. Tsiky ny ho fiainanao. Koa dia mitsangàna, handeha mizora, ary ataovy ao an-tsaina ireo teny nomeny. Koa dia mitsangàna, handeha mizora, ary ataovy ao an-tsaina ireo teny nomeny. Ny ankason'ny tahany tsy manan-kery. Rehefa zonao. Rehefa zonao. Olona hiantoka tsara. Na hiantoka tsara. N'oviana n'oviana. N'oviana n'oviana. Na aiza na aiza. Na aiza na aiza. Ho fanantenana. Ho fanantenana. Tsiky ny ho fiainanao. Ny hira ho ataonay manaraka dia mitondra ny lohateny hoe Hozana. Hira amin'ny teny vahiny izy ity fa voaresaka ao anatin'ny tonon'ilay hira dia hoe ny kely hery hihika hoe mahery aho ary ny mahantra hihika hoe manankarena aho. Ny tiana holazaina ao anatin'ilay izy dia hoe rehefa miaraka amin'i Jesosy isika dia mahery isika ary fifaliana foana ny hiarahantsika miaraka amin'i Jesosy. Tsy mba te hanandrana an'izany koa ve ianao? Asaiko ianao hiara-hidera aminay ao anatin'ity hira ity. Let the weak say I am strong. Let the poor say I am rich. Let the blind say I can see. It was the Lord has done in me. Let the weak say I am strong. Let the poor say I am rich. Let the blind say I can see. What the Lord has done in me. Let the weak say I am strong. Let the poor say I am rich. Let the blind say I can see. What the Lord has done in me. Hosanna, Hosanna to the Lamb that was slain. Hosanna, Hosanna, Jesus died and rose again. Hosanna, Hosanna to the Lamb that was slain. Hosanna, Hosanna, Jesus died and rose again. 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 Mamerina fiarahabana antsika rehetra nahatratra izao fotoana izao. Tianay ny hampahery anareo ireo efa ny tanora amin'izao fotoana izao ka ndao tsika handalina ny tenin'Andriamanitra fohy. Ndao hovakintsika ny ao amin'ny Mpitoriteny toko faha-11 andininy faha-9 rehetra. Mifalia ry zatovo dia mbola tanora ianao, ary aoka ny fonao hampifalifaly anao amin'ny andro fahatanoranao, ka mandehana any amin'izay sitraky ny fonao sy izay jeren'ny masonao, nefa aoka ho fantatrao fa ho entin'Andriamanitra ho tsaraina ianao amin'izay rehetra amin'izany rehetra izany. Hitantsika eto fa tena sitrapon'ny Tompontsika ny hifalifaliantsika zatovo, tena hoe mankafy fiainana mihitsy izany isika. Fa mankafy fiainana manahoana moa ilay izy io? Mankafy fiainana amin'ny fiainana miaraka amin'Andriamanitra, amin'ny fiainana kristiana, izany hoe falifaly izany ianao eo amin'ny fanaovana zavatra tsara. Tena mahafinaritra be ny Tompontsika satria tiantsika ho falifaly sy hanana fahasambarana be dia be mihitsy. Fa izao nefa ny fampitandremany, ho entina isika ho tsaraina, izany hoe tsaraina izany isika zatovo io, ary ny fitsarana dia efa tena madiva ho tapitra mihitsy, efa tena madiva hifarana izao rehetra rehetra izao. Moa ve tsika natoky ry zatovo namako tamin'ny vatantsika, tamin'ny fampiasana an'izany, tamin'ny fotoana, tamin'ny harena, tamin'ny talenta sy ny fahaiza-manao maro isan-karazany? Moa ve izy ireny tena hoe no nampiasaintsika tamin'ny fanatanterahana ny asan'Andriamanitra? Anjaran'ny tsirairay ny mamaly an'izany fa izao, aoka isika hiambina satria efa tena antomotra ny fiafaran'izao rehetra izao. Hamadika ny Baibolintsika dia hovakintsika indray ny ao amin'ny Petera voalohany toko fahefatra andininy fahafito. Misy fampitandremana lehibe ao izay omen'Andriamanitra antsika zatovo, antsika rehetra mihitsy moa izany. Petera voalohany toko fahefatra andininy fahafito manao hoe, Fa atomotra ny faran'ny zavatra rehetra, koa endrey ka mahaonona tena ho amin'ny fivavahana. Mila mivavaka isika ry zatovo namako satria. Efa atomotra ny fiafaran-javatra rehetra. Mivavaka ahoana moa? Tsy hoe mivavaka fotsiny ohatr'izao fa tena hoe miaina an'ilay fiainana kristianina mihitsy isika, izany hoe miaina tahaka an'i Kristy izany isika, mitandrina ny didin'Andriamanitra rehetrarehetra. Matetika ny olona rehefa hoe didin'Andriamanitra dia ohatran'ny hoe mavesatra be izany, tsy ho voatandrina mihitsy izany. Nefa rehefa tena Iainana ilay didin'Andriamanitra, rehefa tena tandremana dia tena mahatsapa fahasambarana be mihitsy ary ianao rehefa avy eo tena hoe oa tena faly be mihitsy aho, tena hoe mahafinaritra be kay ilay mitandrina ny didin'Andriamanitra. Dia izay indrindra indrindra ny hafatra omena antsika androany hoe tian'Andriamanitra isika zatovo rehetra rehetra hitandrina ny teniny, hitandrina ny didiny satria azahoantsika fifaliana sy fahasambarana izany ary azahoantsika indrindra indrindra ny fiainana mandrakizay. Iza moa no tsy maniry an'izany zatovo namako? Manasa anao izay aho hanaraka an'i Jesosy amin'ny fonao manontolo. Misaotra anao. Ny hira ho atolotra manaraka dia mitondra ny lohateny hoe Ny ampitso ka mino finaritra ary. Ny ampitso ianao ka fantaro Orivel tohana Ry mpanjeny andro lava Ka tsy mety miova fo Tsy mba vonona akory ny hitsena Ilay Mpamonjy Tsitoha Ka ho tratry ny fitsarana Dia ho very doria Homba hevero ry olona ny hiafarana Fa sarobidy ny andro mbola havelomanao Faingàna havia hiara-mamindra mandroso Hanompo an'i Jesosy. Ny ampitso ianao ka fantaro Orivel tohana Ry mpanjeny andro lava Ka tsy mety miova fo Tsy mba vonona akory ny hitsena Lay Mpamonjy Tsitoha Ka ho tratry ny fitsarana Dia ho very doria Homba hevero ry olona ny hiafarana Fa sarobidy ny andro mbola havelomanao Faingàna havia hiara-mamindra mandroso Hanompo an'i Jesosy. Ny andro rehetra eo anilan'i Jesosy. Tsy misy alom-pahoriana fa toy ny hafaliana tsy ho rava fiadanam-po maharitra no azo raha toa ka mino ianao. Tsy mba volamena na vatosoa mamiratra no ilain'ny Tompo hatolotra azy izao fa ny fo miova mahatsiaro mibebaka no tiany ho entina eo aminy. Ny andro rehetra eo anilan'i Jesosy, tsy misy alom-pahoriana fa toy ny hafaliana tsy ho rava fiadanam-po maharitra no azo raha toa ka mino ianao. Tsy mba volamena na vatosoa mamiratra No ilain'ny Tompo hatolotra azy izao fa ny fo miova mahatsiaro mibebaka no tiany ho entina eo aminy fa ny fo Miova mahatsiaro mibebaka no tiany ho entina eo aminy. Ity hira ho atolotra manaraka ity indray dia mitondra ny lohateny hoe Dreaming of a City. Ao anatin'ity hira ity izahay dia hitondra anareo hisaintsaina an'izany Jerosalema vaovao izany. Lazaina anatin'ity hira ity fa any amin'izany Jerosalema vaovao izany dia tsy hisy intsony ny tomany, ny zavatra rehetra rehetra izay mety hoe mampalahelo antsika sy mahakivy antsika ety amin'ity tany ity dia tena ho foana rehefa tonga any amin'izany Jerosalema vaovao izany isika. Dia ho entinay hanonofy an'izany Jerosalema vaovao izany ianareo rehetra anatin'ity iray ity, kanefa aoka mba tsy ho nofy ihany izany fa mba tena hanao izay azontsika atao isika mba hahatongavantsika any amin'izany tanjona lehibe izany, dia ny hoe ho any amin'i Jerosalema vaovao. Dia mihainoa finaritra tompoko. Dreaming of city, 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 dreaming of city. I've been dreaming of a city far beyond the sky Where the suffering's over Get my wings and fly When Jesus says it's over Oh, what joy that will be Where it's no more dreaming I'll behold at last I've been dreaming of a city, Jerusalem Jerusalem, Jerusalem I've been dreaming of a city, Jerusalem My home right up in the sky Oh, sometimes I lose direction Set your clouds my mind But Jesus stands to remind me That I'm a passing through Instead of losing heaven I must look to the day Where it's. There's no more dreaming. I'll be old at last. I've been dreaming of a city, Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem. I've been dreaming of a city, Jerusalem, my home right in the sky. I've been dreaming of a city, Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem. I've been dreaming of a city, Jerusalem, my home right in the sky. All of my troubles will be over this Just time. A little while, a little while to go. I shall see me face in the sky, yeah. Home right in the sky. My troubles, troubles will be Just over. a little I will see heaven. I shall see me face in the sky, yeah. Home right in the sky. We're going on, we're going on, yeah, yeah. Let be over, just a little while. I see heaven I shall see me face in that city. Home right in the sky. All of my troubles will be over. Just a little while, just a little while. Oh, I shall see me face in the sky, yeah. Home right in the sky. I've been dreaming of a city far beyond the sky, where the suffering's over. I'll be old at last. I've been dreaming of a city, Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem. I've been dreaming of a city, Jerusalem, my home right in the sky. My home right in the sky. Misy manantena izahay fa nitondra hery sy fifaliana ho anareo ny amboaran-kira izay natolotra teo. Dia mirary sabata mahafinaritra ho antsika rehetra. Deraina mandrakizay Andriamanitra. Asandratra mandrakariva ny voninahiny satria tsara Izy ary naneho ny fahatsarany tamintsika nandritra ny fotoana niarahana teto. Ho antsika rehetra kosa ny fiadanana sy ny fifaliana eo am-piarahana Aminy amin'ny fotoana izay iainana rehetra. Ny faniriana ety am-pamaranana dia ity, Enga anie isika rehetra hahita fifaliana tokoa amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra amin'izao fitsaharana mamy iarahana Aminy izao. Enga anie isika rehetra mandritry ny eny amanandray mandra-pahatongan'ny fihaonantsika amin'ny eny androany raha sitrapon'Andriamanitra, haiz, hahazo fiarovana amin'ny zava-dratsy rehetra eto amin'ity tany ity, ary dia hijoro indray hidera Azy, hankalaza Azy, hanome voninahitra Azy. Mametraka veloma ho antsika rehetra, indrindra ho an'ny tanora rehetra, mba ho samy ho ambinin'Andriamanitra avokoa ny. Veloma tompoko.